Arahinao izao eto amin'ny CM Radio. Vidin'ny aina. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Ireto avy ireo hanomena ny tantara. Domona Ranaivoarison, Elina Sandra, Domona Fitiavana. Miaraka amin'ny. Niaina Razafy, Fitahintsoa ADN ary Ramose Tatanta. Nandray feo sy nikirakira. Fitahintsoa ADN. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta. Andro voalohany. Ody ry Jeanne a! Ody e! Nivo, toa vao maraina be ky. Fa misy inona indray any aminareo any? Tena tsy nahalafo mihitsy akia izaho omaly a! Mba ampindramo vola kely any indray aloha e! Hum! Sao dia heverin-dry fa mpanoa asa soa ary izaho ity e! Isan'andro izao nareo kindrana vary, vola, izany foana. Mindana aloha ky mindrana any amin'ny hafa fa leo be aho. Za koa nge mba manana ny problème-ko fa tsy hoe nenareo irery no vahako e! Za nge akia tsy misy havana afaka hanampy e! Tsy fidiny ho anay nge akia ilay miaina tahaka an'izao e! Ataoko angamba fa efa fantatry ndry tsara ny momba ahy e! Mba te hiala amin'izao ange akia za ry Jeanne e! Noana be akia ny zanako fa mba vonjeo aho! Efa hatramin'ny alina ange izy roa tsy nisakafo e! Ilay faralahy kely izao tena malemy tanteraka ao. Ko maninona raha amidy any ilay zaza rehefa tsy velona e! Betsaka ange ny mitady zaza amin'izao e! Sady za mahafantatra olona mpanakarena tsy miteraka dia omena anazy ihany izy dahy kely. Aa, tsy vitako akia izany ry Jeanne a! Zanako tsy omeko olona izany akia! Reny sisa mba amin'ny fianakaviako, neny tapaka lalan-drà. Dada maty noho ny fisotroana toaka. Zoky lasa adala tamin'ny rongony. Zandriko maty noho ny mosary sy ny aretina bilarzôzy. Za sisa mba velona amin'ny fianakaviako dia mba omen'Andriamanitra zaza indray ve za dia omeko olona? Sanatria re izany a! Vitako foana akia nenah reo a! Hum! Vitan-dry koa zao mindram-bola lava aty amiko e! Le zaza sady efa tsy mianatra mahia kozatra, mbola tsy ampy sakafo, maninona raha tedavina indray ary ny rainy e! Hum! Efa nanary anay telomianaka akia ny rainy a! Avelao izy. Sady alao za andeha rehefa tsy hanampy ahy ianao fa mamendrofendro ahy fotsiny eo. Mamono lasako fotsiny. Eh eh! Andraso aloha kia! Eritrereto ihany izay teniko izay. Za mahita olona handray ny zanak'ndry. Ary inona iny entin-dry iny? Vilany ity ity a! Atao inona iny vilany iny? Amidiko ity rehefa tsy mahita vola aho e! Mampalahelo ahy ny zanako. Mangovitra be mantsy ilay zanako ao, noana be izy. Sao dia mba vidian-dry kosa akia ity a! O ry kala! Raha amidin-dry ny vilaninareo dia inona indray ny andrahoin-dry sakafo? Maninona raha mba viliana zavatra hafa ny amidy e! Akanjo ohatra na tsy haiko. Ka efa tapitra lafo daholo nge ki ny entana ao an-tranonay e! Mafy ange ki ny mahazo anay telo mianaka ao e! Tsy mandeha ny tsena, tsy misy mampanatsa lamba mihitsy koa e! Humm! Dia amidin-dry ohatrinona hono izy sao dia mba vidiako ihany e! Sa omeko 2000 ndry dia mba omeo anah iny vilany iny e! Mba ataovy 3000 kosa akia a! Ka izay ny volako ko! Raha mety amin-dry izay dia. Eny ary e! Ho eto an-dry e! Sitranay mba amidy sakafo hohaninay. Ateriko any an-tranonareo ny 2000 ndry fa mbola andeha hiantsena aho e! Eny ary e! Dia misaotra mialoha kia a! Nivo a! Ah, Jeanne, mandroso kia! Ie, anaty trano le volan-driaka izy za, ary nankaiza daholo ny zaza? Milalao ambadika ao ry zareo ka! Hum, ary tena tsisy entana tsony marina ato amin-dry a! Dia raha hovidiako izany ilay vilany dia inona indray ny andrahoanareo sakafo? Sao dia tsy mety akia ry Nivo a! Lasa malahelo an-dry aho. Indrindra moa fa le zaza kely, zaza vao telo taona sy efa-taona ange akia ireo e! Mijaly ireo raha tsy hihinan-kanina. Tsapako anie izany fa za koa vao miady saina hoe inona andeha ataoko hiavotanay telo mianaka. Andao akia amidy izy roa kely a! Aa ao ah! Tsy mahavita an'izany aho. Sao dia mba misy hevitra hafa akia? Sa zao e, raha mety ndry a dia omeko asa. Asa inona akia? Hita ndry, betsaka ny mpanam-bola fantatro a! Fa raha mazoto ndry dia hoentiko any amin'ilay boite de nuit fandehanan-dry zareo any rahalina. Sady tonga dia milalao vola be ndry any. Hivaro-tena ve sanatria? Oh, tsy hanao an'izany aho. Eny ary e, rehefa tsy mety an-dry ny hevitro dia aleo za handeha. Andraso aloha kia, fa ohatry ny ahoana aloha ny atao e? Manao metimety fotsiny dia izay e! Dia iza ny hametrahako ny zanako raha ho any an? Za kia hametrahana azy a! Ndry koa izany e! Avelao ao amiko ao ry zareo. Matahotra be kia za. Tsy misy atahorana akia izany ry Nivo a! Zao a! Ampindramiko akanjo ndry dia izay ny anaovana. Mila mirisika koa ki vao tafita a! Sady vola be nge hoa ny azo amin'izany e! Tsy mila miasa be ndry nefa milalao vola. Aleo ary aloha handinika kely dia ho hita eo izany e! Eny ary e! Raha vonona ndry dia atero any amiko izy dahy kely a! Dia mba omeo ndry kely aho ny maraina a! Eny ary e! Misaotra akia ry Jeanne amin'ny fanampiana. Hum, dia ajanona indray izany ilay vilany e! Ka zao nge zay ky no tsisy sakafo e! Ao fa ampindramiko an-dry ilay 2000 dia avereno maraina e! Eny ary akia ry Jeanne, misaotra betsaka. Malala. Ahoana akia? Manao inona eto ivelany eto ialahy fa mangatsiaka be nge eto e. Ndao hiditra any an-trano. Ariel, hmm? leo be an'ity trano tsy mba misy zaza ity akia. Iza no handova an'ireto fananam-be antsika ireto? Manangona harena nefa manangona ho an'iza ka? Efa impiry moa ndry ny bevoka nefa tsy misy mipetraka ny zaza fa miala foana. Za koa nge lesy mba maniry ny hiteraka e! Maniry ny hanan-janaka nefa. Hum. Zao e, aleo manangana zaza fa tena mankaleo le trano tsy mba misy zaza mihitsy ka. Dia efa impiry koa moa tsika nitsabo tena fa hum. Tena aleo mitady zaza mihitsy ry Ariel fa tsy mety a. Ka efa mitady nge lesy ahy e. Efa misy olona saiko mitady any. Hay, tsara izany e. Aleo aloha zaho any amin'ny birao vetivety hijery ny ataon-dry zalahy ary. Ilaozako vetivety ndry. Raha hariva aho mirevy kely miaraka amin'ny bandy akama dia mety amin'ny folo alina any vao tonga. Hum, Tantely a. Hmm? Mba aza manao alina be moa fa mangina rery ato aho e. Hiezaka ny tsy hanao alina be ary e. Efa hoe amin'ny folo alina dia efa tonga eto. Ao fa mba hiezaka ny hitady zaza ary aho namantsika e. Zay an. Hmm. Bisous malala. Bisous ndry. Hmm. Ody akia ry Ariel a! Oay, Jeanne izany marina. Mandroso akia! Elaela izy izany an! Hum, ary ho aiza ramose? Andeha kely any am-piasana akia izy a! Fa inona akia vaovao a? Misy vaovao e! Ary mety hahasoa anareo roa kely. Lazao ary hoe? Hitan-dry? Misy zaza anankiroa any narindrininy. Dia izaho no nahita an'ireo zaza ireny teny amin'ny fanariam-pako. Ka raha mety amin-dry a, dia amidiko amin-dry ry zareo. Sitrany ahy mba hivelomako ny vola e. Zaza ohatry ny ahoana akia? Dia dia firy taona koa? Hum, efa-taona eo ilay zazavavy kely dia telo taona kosa lehilahy kely e. Mahafatifaty kely an. Kely masomasosotra kely daholo. Ka jerena tonga ny reniny dia mitady azy dia ahoana indray? Sh! Adala akia ny reniny a. Tsy hitady anazy izany intsony. Mety aminay akia izany a! Faly be izao Tantely raha maheno an'izany. Izy nge akia ka tsy tamana ao an-trano mihitsy fa any ivelany any foana e. Dia ohatr'inona aloha ilay zaza e? Humm, amidiko amin-dry dimy tapitrisa ny iray e. Tsy maninona akia fa omeko ny folo tapitrisa ndry a! Fa manao fifanekena kely tsika rehefa mandray an'ilay zaza a! Dres, raikitra izany e! Ka oviana ary no aterin-dry ilay zaza e? Amin'ny 8 alina izay telo mianaka no tonga eo. Otry! Fa maninona akia raha mba atao atoandro a? Maninona no alina be ohatr'izany? Ka amin'izay za mba afaka mitondra an-dry zareo nge e! Aleo akia amin'izay dia mba omano ilay vola fa tena ho avy eo izay a! Eny ary e, tsy maninona. Mino aho fa tsy misy rohirohy an! Aza matahotra ndry fa za tsy manao an'izany e! Hum, tena manenina tamin'ny fiainako ankizy ary Jeanne a! Amin'ny maha mpanasa lambanay anao tamin'izaho mbola kely no iresahako an'izany. Tena nanenina ny fahatanorako aho. Izao izaho efa tsy mahazo zaza intsony fa lasa manify ny tranon-jaza. Hum, izay ange akia ny olan'ny tanora amin'izao e! Ity fanalana zaza ity a, tena lasa tsy mampiteraka. Niaky efa in-dimy nanala zaza za talohan'ny nahitako an'io vadiko io a. Humm. Za tena tsy mba tia manao an'ireny fanabeazana izany ireny izany mihitsy. Lazaiko fa manimba mantsy. Humm. Nefa dia vao mainka simba no avoko a. Betsaka mihitsy nge ky ny vehivavy tsy niteraka tsony vokatr'io fanalana zaza io e! Manify le tranon-jaza dia tsy mipetraka tsony. Soa ihany aza fa tsy fantatry ny vadin-dry izany tantaran-dry izany a! Asa akiko, raha fantany izany efa nisaraka izay roa. Raha ny habetsahan'ny ditra vitako ve akia no tanisaiko, tena tsy haiko intsony e! Fa efa niova moa izaho izao e! Efa nanary ny fiainako. Marina ny ndry. Sady izao ndry a, nahazo lehilahy mpanakarena sady manaja vady, aleo akia hendry tsara amin'izay a! Izany mihitsy akia ry Jeanne a! Aa! Fa andeha hody aloha za fa somary maikamaika kely e! Dia rahariva amin'ny 8 alina aho tonga eo manatitra an'ilay zaza. Eny akia a! Dia izay izany an! Manomana 10 tapitrisa fotsiny nareo amin'izy roa kely. Eny ary e! Raha vao azoko io 10 tapitrisa io dia hifindra trano aho. Sady hanorim-ponenana milay be amin'izay. Tafindry ry izany na. Narahinao teo. Vidin'ny aina. Tantara nosoratan'ny Landry Steven. Ireto avy ireo hanohena ny tantara. Domona Ranaivoarison, Elina Sandra, Domina Fitiavana. Niaraka tamin'ny Niaina Razafy, Fitahiantsoa ADN ary Ramose Tatanta. Nandray feo sy nikirakira. Fitahiantsoa ADN. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta. Rahampitso ny tohiny.